andian fahavalo amin'ny fampiratiana nataon'ny rakoto malala rivoniaina ity hetsika ao amin'ny tahala rariasina analakely ity izany dia notanteraina ny 7 aprily hatramin'ny 27 aprily ho avy izao isan'ny niavaka tamin'izany ny baiboly mahery ny 200 isa amin'ny fiteny pirenena maro vola vahiny avy amin'ny firenena 60 ary vola malagasy nanomboka ny taona 25 sy arivo misy ihany koa ireo adi malagasy sy boky tonikalo sy ny maro afako miangaly ny asa soratra sy ny zavakanto ihany koa irakoto malala rivoniaina mahasolo tranombako karaha ity hetsika ity satria maro amin'ireo boky voahangony no ilain'ny mpianatra toy ny boky malagasy filozofia ary sosiolojia ity no voalohan'ny hetsika amin'n'ity taona ity raha indroa isan-taona no fisian'izany mahatratra 700 hatramin'ny 200 sy arivo ireo olona mitsidika ny toerana eto Antananarivo aloha no misy ity fampiratiana ity fa mikasa ny anitatra izany any amin'ny faritany